Manolotra ny arahaba tompoko. Somary mbola ny-rivotra hatrany amin'ny ankapobeny ho antsika eto amin'ny afovoan-tany mihazo an'ny faritra avaratra ary manakaiky an'ny Taolagnaro. Etsy ankilan'izay dia andrasana ny fandalovan'ity rindrin-drahona ato atsimo andrefan'ny lakandranon'i Mozambika ity izay vinavinaina hanome rotsak'orana indray any amin'ny faritra atsimo manomboka amin'ny alakamisy ho avy izao. Tombanana mety ho betsaka kokoa ny rotsak'orana aty amin'ny faritr'i Fitovinany sy Atsimo Atsinanana manomboka amin'ny zoma. Mialohan'izay anefa dia manantena maripana miakatra isika eto amin'ny faritra anatiny sy ny morontsiraka atsinanana fa hiverina hahazo vahana indray ny tsikon'ny aza manomboka amin'ny zoma mankany amin'ny faran'ny herinandro. Araka izany dia hidina miandalana ny maripana ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana manomboka amin'ny zoma ho avy izao. Amin'izay fotoana izay ihany koa dia mitoetra hatrany ny orana efa mahazatra aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ho an'ny Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany moa dia mandrahona na manjombona amin'ny ankapobeny, mety harahana erikerika manify eny antsefatsefany eny. Araka ny lazaiko teny am-piandohana, aorian'ny fandalovan'io rindrin-drahona io dia hiverina hitoetra ihany koa ny onjan-drano vaventy ka mety hahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Ampiomanina sahady ary ny mpiandriaka aty amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara fa vinavinaina hahery ny ranomasina manomboka amin'ny zoma mankany amin'ny faran'ny herinandro. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinantetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana malefaka ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, miainga avy any Antsiranana voalohany sy faharoa ka hatrany atsimo atsinanana. Ho an'ny Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia moa dia mandrahona mety arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny. Ho an'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia mandrahona na mandrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Ny faritra sisa rehetra, andrahona vitsy na hibaliaka tanteraka mihitsy ingahy Bemasoandro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia mahazo orana hatrany aty amin'ny faritr'i Sava sy ny tendrony avaratra raha toa ka andrahona ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Ho maina be ny faritra sisa rehetra fa mety hiverina ny rahona ho an'ny afovoan-tany, mety arahana orana tandrifin-drahona mihitsy aza moa indraindray aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany. Raha ny vinan'ny maripana indray dia manainga hatrany amin'ny 34 degre ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritra avaratra andrefana, 6 ka hatramin'ny 23 degre kosa ho antsika eto amin'ny afovoan-tany. Raha ny vinantoetry ny andro, amin'ny alarobia ary dia mitoetra aloha ny zavona ny vao maraina ho an'ny faritra anatiny, raha toa ka hahazo orana ny any amin'ny faritra Analanjirofo, manodidina ny Sambirano, hiverina andrahona kosa ho an'ny afovoan-tany amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Mety harahana orana tandrifin-drahona mitsitokotoko mihitsy aza moa indraindray aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany, izany hoe any Bongolava, manodidina ny Atitany ny faritr'i Menabe. Ny faritra sisa rehetra, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny vinan'ny maripana dia manainga hatrany amin'ny 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe, Betsiboka, Boeny ary Sofia. 5 ka hatramin'ny 26 degre kosa ny maripana ho antsika eto amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana moa dia manodidina eo amin'ny 18 ka hatramin'ny 28 degre. Andao hofaranana amin'ny vinantoetry ny andro amin'ny alakamisy ary saika mbola mitoetra hatrany aloha ny zavona indrindra ny vao maraina ho antsika eto amin'ny faritra anatiny. Hahazo orana tandrifin-drahona kosa ny any amin'ny manodidina ny Sambirano, torak'izay ihany koa ny atitany atsimon'i Madagasikara mety hitatra hatrany atsimo atsinanana sy Taolagnaro. Hiverina andrahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina ho antsika eto amin'ny afovoan-tany iray manontolo sy any amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany. Ny faritra sisa rehetra, andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko. Raha ny vinan'ny maripana dia manodidina eo amin'ny 34 degre hatrany aty amin'ny faritra avaratra andrefana, Tafiakatra 26 na 27 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho antsika eto amin'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana moa dia mety hananika hatrany amin'ny 27 na 28 degre ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray raha ny vinantoetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.